Dia ankafaliana ary aho no entiko hiara-bana anao indray amin'ity andro androany ity. Anio tsika dia hanohy ny katesesy kely dia izay fizarana fahatelo izany. Avy hatrany ary aho dia hanomboka isika amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Raintsika Andriamanitra. Nahoana Andriamanitra no atao hoe Raintsika? Atao hoe Raintsika Andriamanitra satria Izy no nahary sy mitahiry antsika. Tsy maintsy mino an'Andriamanitra ve isika? Eny, tsy maintsy mino an'Andriamanitra isika, manaiky sy mankatò tanteraka ny Teniny. Ilaina ve ny mino? Ilaina tokoa ny mino, fa hoy Andriamanitra hoe, Izay mino no voavonjy. Itokiana tokoa ve Andriamanitra? Eny, itokiana tokoa Andriamanitra, satria tsara fo Izy sady nampanantena antsika ny hasambaran'ny lanitra. Tokony hotiavina ve Andriamanitra? Eny, tokony hotiavina Andriamanitra. Soa indrindra, mihoatra ny zavatra rehetra, ary noho Izy, tiavina koa ny namantsika toa ny tenantsika. Nomen'Andriamanitra ny didy isika. Manao ahoana ny feon'Andriamanitra ao am-pontsika? Manaova ny tsara ary mialà amin'ny ratsy, hoy ny feon'Andriamanitra ao am-pontsika. Tsy maintsy ekena ve ny feon'Andriamanitra ao am-pontsika? Eny, tsy maintsy ekena mandrakariva ny feon'Andriamanitra ao am-pontsika. Firy ny didin'Andriamanitra? Misy folo izy ireo. Voalohany, Izaho no Tompo Andriamanitrao, ianao aza manana andriamanitra hafa afa-tsy Izaho. Manompoa an'Andriamanitra ianao, tiava Azy amin'ny fonao manontolo. Faharoa, aza manononom-poana ny anaran'Andriamanitra. Fahatelo, mankamasina ny andro alahady. Mivavaha fa aza miasa. Fahaefatra, manajà ny ray aman-dreninao. Fahadimy, aza mamono olona. Fahenina, aza mijangajanga. Fahafito, aza mangalatra. Fahavalo, aza mandainga, aza mampianga lainga. Fahasivy, aza maniry fadin'olona. Fahafolo, aza maniry fananan'olona. Tsy maintsy ekena ve ny didin'Andriamanitra? Eny, tsy maintsy ekena sy tanterahina mandrakariva ny didin'Andriamanitra, fa Tompo sy Raintsika Izy. Dia izay sy izay indray ary ny katesesintsika amin'ity andro anio ity. Dia misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany izany katesesy izany. Dia mirary soa indrindra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.